Pejim-baovao hafa tanteraka kosa indray manan-karena eo amin'ny sihatry ny arena kibon'tany Madagasikara. Raha ny zava-misy anefa dia tsy araka ny tokony ho izy ny fiatraikany eo amin'ny mponina sy eo amin'ny toe-karem-pirenena. Maro amin'ireo arena toy ny volamena no mivoaka antsokosoko. Efa misy kosa anefa ny ezaka atao mba hitombo ny fanondranana ara-dalàna ary zava-dehibe ny famolavolana paikady hanatsarana ny fitantanana izany seapihariana izany. Tamin'ny telo volana voalohany ity taona 17 ity dia efa nahatratra 20 kilao ny volamena naondrana raha ny fanamariana izay noety ny ministry ny arena kibon'tany. Raha tsy laza tamin'ny taona lasa zany a dia eo amin'ny 580 kilo teo ny exportation. Raha dia zay zany be indrindra depuis 1960 ka hatramin'izao. Nefa mampalahelo laza zay déclaration officielle alavitra ny tena antotanisany tena marina zay zava-misy zay. Nefa iarahantsika mafantatra fa isan'ny zavatra fanohitra lehibe zany a ny arena kibon'tany, anisan'izany volamena tokony hoentina mpandroso ny firenena. Noho ny le ezaka natao réflexion dia mba efa natao kely nandritra ny fotoana fofo zay a, efa misy tsy mpanantenana araka ny lazaiko satria tato amin'ny telo sy efatra volana tamin'ny 2017 ty efa lasa lavitra noho ny azontsika tamin'ny taona lasa ny vokatra azo efa mananika any amin'ny 800 kilo zany izy zao. Voalaza fa 4,7 tapitrisa ariary monja ny vola nampidirin'ny Tamberbidy eo amin'izay seapihariana volamena izay ny taona 2012. Dingana fa tsy tanjona ny fampidirana ireo mpitrandraka madinika ao anatin'ny sehatry ny ara-dalàna fa fanamby lehibe ny fahafana manoritsoritra ny fangaraharahan'ny seapihariana manomboka amin'ny fitrandrahana hatramin'ny fanondranana. Zava-dehibe arak'izany ny famolavolana paikady andrindrana ny sehatry ny volamena. Antony ny karakaran'ny Agence nationale de l'or sy ny ministera eo anivon'ny fiadidinan'ny République nisahana ny arena kibon'tany sy ny solika atrikasa-pirenena izay tanterana mandritra ny 2 andro etsy Andrianarivo. Tanjona raha ny voalazan'ny mpitantana vonjomaika ny ANOR ny fahafana mamaritra ny lalam-bolamena na ny transparence. Azo ampiasaina ho tahiry ny volamena ary azo ampiasaina ho antoky ny findramam-bola ihany koa raha ny nambarany.